eny ary satria amin'ray no fotoana ny fanomezana dia atomboka anay ara-potoana itya fotoanantsika androany ity melohan'izany nefa dia maneho fisaorana trany an'Andriamanitra izahay no ity fotoana anio tolakandro androany manontolo izay nomeny ity makasitraka sady ankoa ho antsika rehetra tsy akanavaka izay tonga manotrina sy manatrika ity fotoana lehibe androany ity mamerina ny arahaba izay fanantitra nterina tamin'ny tapany maraina ho anao izao vao mifanatritava aminay dia faly mandray anao zay faly mahitanao faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika arak'izany ara dia averina ilay filazana ny pasteur David teo ho an'ny mpandray anjara rehetra ho antsika eto Ambodiafotsy zany dia efa miantrana any amin'ny grande salle ery anareo rehetra mahita kolera mavokely be dia be mavokely poudre sa inona ny ilazana azy reny rehetrarehetra zay miaraka amin'izay flery kely ihany to dia mora fantatra ary daholo dia ny plastika avy ny alana amin'izay ipetrahan'ireo vahintsika izay oraisitsika izao eny ary satria ny fotoana efa tonga dia anokatra izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'ny vavaka no ataonay ary ho ataoko amin'izao fotoana izao ny plasin'ny resaka fandaminana moa efa misy seza fotsy aty aloha aty itoeran'ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra izay tonga eto vadina pasteur evangelista sy ireo mendraikitra ny fiangonana raha vehivavy izy dia efa misy plasy vomana ao amin'izany koa ato ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra namana mpiara-miasa dia efa misy toerana vomana ho anareo koa aty aloha aty amin'ny seza fotsifotsy aty aleo mba miakatra kely eto ny mpitendry satria hira kely aho dia anomboka mivavaka dia miditra tanteraka ao anatin'izao fandaharam-potoana lehibe izao isika rehetra tompoko satria mezaka manaja fotoana tsara isika aiza daholo ny mpitendry zava-maneno afaka mba hiarahira kely aloha zao dia rehefa avy eo mandeha araka ny toronareo eo ihany ny fitendrena le hira hoe misaotra anao zay Jesosy mideranao zay sitrako loatra ny mideran'ny tompo sy mankasitraka azy satria tsara izy ho azy ny fisaorana sy ny aja ary ny voninahitra rehetra saiko ampanajana mba hitsangana ianareo rehetra zay efa tafiditra atao anatiny tompoko dia saiko mba hitsangana ianareo ao anatin'ny ianareo mitsangana iny dia mba miroso finoana tsara araka ny voalaza ny pasteur David teo efa voarindra tokony alan'olona enina eo raha tonontonony tsara ny angezanao dia tokony alany enina ny seza zay nomaninay ho anareo raha misy efatra tompoka na telo dia mba fenoana kely hatraty aloha satria vao manomboka tsika dia efa izao ny afenoana nefa mbola betsaka ireo izay eny an-dalana amin'izao fotoana izao engaviko ianareo mba hanaraka izay lamina izay raha sarotsarotra izany dia isy rahalahy ho tendrena ihany andamina eny rehefa avy eo dahoary ataontsika izay irzay dia hanomboka avy hatrany amin'ny alalan'ny vavaka isika ireo mpendraikitra ny sekolelanta mba mijery ireo ekipatsika efa miantra nary daholo ve zareo sa mbola tsy tonga satria ao aorianan'ity vavaka ity tonga dia miainga avy hatrany ny fandarantsika rehefa avy eo aorianan'ny programa kely ao alohan'izay dahoary ataontsika izay irzay dia hivavaka isika rehefa avy eo
Jesu misautanauza ai Jesu fatsara minai domba anandratanantsika rehetra veritsika le misaotra anao zay Jesu halleluia misautanauza ai Jesu misautanauza ai Jesu misautanauza ai Jesu fatsara minai mideranao zay Jesu fatsara aminay ianao mideranauza ai Jesu mideranauza ai Jesu mideranauza ai Jesu fatsara mina izana moramora ny mizika vavakitsika mankasitraka indrindra ry Andriamanitra tomponay tsara indrindra misaotra satria nomenao ny fotoana androany raha nikasa izay anatanteraka fiderana ary fitoriana filazantsara ankirako fankalazana nateran'ilay mpamonjinay lay fanzavana eto amin'izao tontolo zao saotra fainao ny nanampy anay rehetra velona salama notahina sy nambinina dia tratranay ty fotoana anio ity saotra noho ny am'vahoaka maro izay tominao manatrika anay eto mankasitraka anao zay tompo halleluia ta io ty fotoana androany tolakandro ity indray isy ny ositra Andriamanitra sy ny fanatren'Andriamanitra fikasia amin'ny fanamasina ta io zay efa tonga meloeto ta io zay mbola eny an-dalana oka isy onja ny fanatren'Andriamanitra anonjanonja eraky ity kianjan'Andriamanitra ity hitondra fahazavana ao an-tsaina sy ao am-po ao amin'ny fanahin'ny olona mametraka izao vavaka izao atompo manao izany vavaka izany mba hoelonao sy ao ankasitranao reso an-tanana ny fotoana izay hoentinay hiderananao tahireo isan-kilasy sy isa-tsokajy rehetra tompo sy mifanatrehanao zany izany no ilainay amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy no anokafana izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy no anaterana izany fangatahana izany misaotra fa miaino anay ianao misaotra fa hamaly anay ianao rakofy amin'ny rano feny ity fotoana androany ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra anaovana izany vavaka izany halleluia misaotra tompo amen mazao toerana isika rehetra toka melohan'ny ikaran'ireo mendraikitra ny fandarana manaraka dia mbola tiako any andamina kely ny plastika satria araka ny voalazako teo hoe vao manomboka isika dia efa izao no isa nefa mbola ho maro areo any andalana iantso frera ho anankiroa mba andamina kely ny famenona ireo tableau banga be reto mba fenona herinenina azafady raha latojo eto toerana sy frera Erika mba ilaiko kely maheno anangambinareo satria mandeha nisonao amin'ny grande salle misy anareo dia mba atsona kely dia andehandeha andamina ampanajana ny olona ampandroso azy ho an'izay mitsangana frera tojo frera Erika ny anankiray ato amin'ny frera ny ray ao amin'ny sera dia mba alamina kely ampandrosona kely zany zay mipetraka mihitsy izy fa asena mandroso kely dia engaviko nareo mba anaraka ny lamina ireny olona irahako ireny satria
sitrakitsika raha samy mba hipetraka daholo isika rehetra ao anatin'izay fandaminana izay dia afaka atolotra ny ireto izay mpendraikitra efa vonina ireto ny fandaharana amin'izao fotoana izao mankasitraka tompoko. Alléluia. Alléluia. Ny voalohan-teny dia fisaorana an'Andriamanitra noho ny fitahiny sy ny fahasoavany dia nahatratra izao fotoana lehibe izao isika. Ny faharoa manarakarak'izay dia ombako manana ny fiarabana izay noentin'ireo mpanompon'Andriamanitra ny fandimby-teto hatramin'ny maraina sy izao tapany faharoa ato anatin'ity Noely fahazavana na hoe mazava ny lalaka. Noho izany dia faly miarahaba antsika tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy tonga soa eto amin'izao Noely fahazavana izao. Faly miarahaba manokana ihany koa ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra izay tonga manatrika izao fotoana izao na ny mpanompon'Andriamanitra mpiara-miasa ato amin'ity faritra ampita-tafika ity. Manolotra ny arahaba feno anareo tompoko ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra, ny fifaliana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ne ho ampitomboana ho aminareo tsiraray avy. Miarahaba manokana ihany koa ho an'ny mpino isam-piangonana na aviaiza na aviaiza tonga soa eto amin'izao Noely fahazavana izao. Feno fahazavana eo amin'ny fiainanao anenao raha hiala ato anatin'izao Noely fahazavana izao. Ny fahatelo sady farany dia faly miarahaba antsika tsiraray avy ihany koa nahatratra ity taona vaovao 2024 ity. Ity taona ity ane dia ho tao mpandreseny, ho taona feno fahasoavan'Andriamanitra, ho taona feno ny fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao rehetra. Ary Andriamanitra izay nitantana anao tamin'ny taona lasa iny ane mbola hitantana anao, ampandresy anao, hitahiry anao indray ao anatin'ity taona ity sy ny taona rehetra izay mety mbola hifandimby omen'Andriamanitra atsika tsiraray avy. Hitondra ireo kilasy izay andray anjara amin'ity hira fiderana Noely fahazavana ity ny tenako. Ny andray anjara ato anatin'izao Noely fahazavana izao dia ny kilasy T1 zazalahy sy ny T1 zazavavy. Ankizy eo amin'ny 3 taona ka hatramin'ny 5 taona eo izy ireo. Ny faharoa dia ny T2 zazalahy sy ny T2 zazavavy. Ankizy eo amin'ny 9 taona ka hatramin'ny 10 taona eo. T3 zazalahy sy ny T3 zazavavy. Ankizy 12 taona hatramin'ny 14 taona. T4 zazalahy sy ny T4 zazavavy. Ankizy 15 taona ka hatreo amin'ny 17 taona. Misy ny mpanabe dia ny mpampianatra sekoly alahady anisany andray anjara ato anatin'izao Noely fahazavana izao. Omeko an'ito rahavavy etakilako ito ny fanohizana ny fandaharana. Efa ampiangamba izay fifampiarabana izay fa vetrany iazonantsika fotoana dia ambara ihany koa ireo mpandray anjara ao anatin'izany fiderana izany. Tsy adino ireo reny ary misy ny atao hoe reny zandriny, ary misy ihany koa ny reny zokiny. Izay andray anjara satria nahoana tsy avela hovariana fotsiny izy ireo ka ho feno ny aiziny fiainana na ho feno ny aiziny fahasairanana, fa atsapa izy ireo hoe izahay dia izao hijoro vavolombelona fa efa mazava ny lalana satria nandray an'i Jesosy. Misy ny fampianarana ho an'izy ireo isaky ny atoandro amin'ny 12 sasany amin'ny 1 sasany ka hatramin'ny 2 sasany eo ary ao anatin'izany no ampianarana an'izy ireo izany atao hoe fiainana ao amin'ny tokantrano na fiainana ao amin'ny fanambadiana, ao ny fitaizana, ao ny fifampitondrana amandidina sy ny fianakaviana rehetra. Tsy ambakan'izany koa nefa fa misy andray anjara miaraka amin'ireo ankizy ireo ny atao hoe sekoly andavanandro. Isaky ny asabotsy amin'ny 1 sasany dia miezaka ny mpampianatra rehetra ireo tanora
mamorony ankizy manodidina nyity tanàna nambody afotsy ity a ary anisany mandray anjara ao anatin'izany fiterana izany ihany koa izy ireo noho izany renydrehetra reny no atao dia mba hampazava ny lalantsika tsirairay avy tao hitarianantsika tsirairay avy ho amin'ny fifantohana kokoa mpandray anjara manaraka dia ny tanora zalahy sy ny tanora zazavavy eto amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy ambody afotsy dia dirany ankizy fa mandrosiny ankizy avetrany dia ampidiry satria avy ny orana le mpampianatra mihitsy nitarika aty aloha ngesafady tarita aty aloha misy ny fampianarana ny tanora fitaizana ny tanora hiatrika ny hoavy ary indrindrindrindra moa mba ho tafavoaka amin'izao fiainana izao sy ny fiainana manak'izay eo ankilan'izany ihany koa dia misy ny fampianarana ny sampana izany hoe manana sampana ao anatin'ny fiderana ny eto amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy ambody afotsy ary izany sampana izany dia mamokatra hira mahafinaritra ary santionany ireo izay efa niraina tamin'ny heritaona sy izay mbola tokony avoaka tamin'ity Noely ity dia amparezintsika ireo mba samy ahery eo anatin'izany fanompoana izany mankataka Pasteur Manuel mbola hitsangana eto izao anohy ny présentation ireo mpandray anjara rehetra ao anatin'ity Noely fahazavana eto ambody afotsy ity. ny ankizy vavy rehetra avetrany dia miditra fa tsy miandry ihany ia arak'izay dia ny mpandray anjara manaraka eto ihany koa dia ireo lehilahy lehibe ray mpianakaviana rehetra ary ireo rahalahy sy anabavy izay tonga manotrona izao Noely izao avy ato amin'ny faritra Ampitatafika ireo zany no andray anjara eto amin'izao tolakandro izao. hitarianantsika ao amin'ny fifantohana kokoa dia nozaraina ho isy lohahevitra telo ny fandaharan-kira izay atolotry ny fiangonana Jesosy mamonjy ambody afotsy androany anomboana izany fizarana voalohany dia fantaniana anankiray mila valiny manao hoe iza moa ilay mpitondra fahazavana iza ilay mpanazava ao anatin'ny hira anankidimy voalohany no entintsika malina izany fantaniana izany izay tononona amintsika manaraka eto amintsika Andriamanitra Jesosy Kristy ilay Immanuela dia tonga mba ho fahazavana ho an'izao tontolo izao ny lalan'i Jehova ao ireo didy ireo fitsipika ireo tenin'Andriamanitra izay fanilo sy fanazavana ny lalantsika Jehova no fanilo tena afaka ao Jesosy Kristy nandrotsaka andrany ho fanadiovana ho fahafahana mba hampazava antsika ary ny raha fahadimy manaraka dia hoe lehibe ny tompo Jehova ray Jesosy Kristy zanaka ary ny fanahy masina dia manampy atsika sy manazava ny lalantsika ko manarafinaritra tompoko. Jehova ka mendrika hotenaina indrindra sady matahotra fa ambony ny Andriamanitra rehetra.
Marufu Banzakani banzak Bamuti nunda teraka Anju tiravuravuna Anju natau ifalina Anju pasuavana Anju pitaina Istire sositumpu Anjamari satu narufu Banzakani banzak Bamuti nunda teraka Kuasa jatuh di bawah Anakku aku Hirapi pari Hirapi ubina Apakah kalebe Tesosi manwe Liubi Pamichikan jamanisa Hallelujah. Harikia danana, weti amunitari, uani uluna, hakasi chana. Kuasa jatuh di bawah, anakku aku Hirapi pali, hirapi ubina. Imamwe, Sanwe,
radika amintsika andriamanitra Jesosy Kristy ny tompo tonga ho fahazavana izao tontolo izao rain'ny fahazavany fiainanao. Alleluia. fahazavana dia nambara taminao tao amin'ilay hira teo hoe Jesosy fahazavana zao tontolo zao tiantsika loatra Andriamanitra fahazavana manaraka izay omena Andriamanitra anao dia ny fanoloran'ny didiny ny fitsipika ny Dimy fasivy matiny tedin'i Jehovah ampazava maso.
Andriamanitra ianao rehefa mamaky baiboly. Baiboly dia Andriamanitra miteny aminao izany. Fa raisy moa ten'Andriamanitra raha mamonjy fivoriana ianao dia miandry ianao ato an-tranon'Andriamanitra ny toriteny, ny fampianarana. Izany ilainao ny ten'Andriamanitra. Raisy ny ten'Andriamanitra didy fitsipika ho an'ny fiainanao manontolo izany. Mbola hiezaka ihany izay hizara aminao sy hampafantatra anao ahoana moa no andraisanao sy azahoanao an'izany fahazavana izany. Andriamanitra mihitsy mitondra fahazavana. Hira anankiray hoe Jehova no fandiko. Fahazavana ho anao zany. Andao hitady mitavan'i Jehova, andao hikatsaka ny heriny. Fahazavana lehibe ho an'ny fiainanao izany. Batterie. Salam fafito amby roapolo, andimy voalohany ka hatrafaefatra. Jehova no fanilo sy famonjenay, izy no atahorako. Jehova fiarovana ho an'ny haiko, izy ny ango vitako. Manatina hinana nofoko aza fahafaly sy ny ratsy fanahy. Izay fahavalo sy rafolaiko, izany tafotoina kalavo. Na dia misy ny ady ny an-tranoko azy, dia atoky azy ihany aho. Na dia misy atoko ny toby ady amiko azy, dia tsy atahotra ny foko. Zavatra lelona nangatahako tamin'i Jehova, izany no tadiaviko. Ipetra ohatran'i Jehova amin'ny andro anankirefy. Mba ho faly mijery ny fahasoavan'Andriamanitra sy mandinika ny tempolony.
manao fiangaviana tsy akijana moa izay mirahalahy eto misy nefa atao hoe tompotany a mpamontsy-virina eto tanàna ho antsika izay fiangonana pino a eto ambody afotsy zany raha somary tena mahazo toerana tsara ianao dia mba mangataka atao hoe famindram-po a ampitiavana ampanajana hitanareo reny misy olona be da be mitsangana ireo dia olona vaovao tena nasaintsika ho tonga soa amin'izao fotoana izao ka raha ohatra mahita olona vaovao ianao a dia anajan'ireo olona ireo tsika dia izy omentsika toerana dia itsika izay feto tanàna mba mitsangana kely efa misy mpandamina moa zany rehefa mpampianatra sokolady mandamina kely an'izay a raha vao mahita olona vaovao tsika dia litatsika feto tanàna dia mba mitsangana zany hoe mpamonjy fivoriana feto am-piangonana hatramin'izay taintompontsika rehetra raha misy mpanompon'Andriamanitra mpitandrina sy ireo mpiara-miasa tamin'ny sahan'ny tompo a ny evangelistra raha niarina any ianao dia angatana mba handroso aty aloha fa misy toerana tsy maintsy ametrahana anao aty ia hitana mihitsy fa mazaka anankifito le w ka raha mbola azo atao manasisika fito ao raha eniny ianareo dia mba mifampiafiafy kely mankasitraka mifandaminana tompoko tahintompontsika rehetra ao anatin'ny tiry anankiray ity zay dia hitory aminao hoe Andriamanitra dia manomana lalana mba hampahazava ny fiainanao anova ny fiainanao tanteraka itiry ity dia anehoana mihitsy hoe misy ny fitiavan'Andriamanitra misy ny tanan'Andriamanitra tanan'i Jesosy mahery ary misy ilay rana rotsany teo amin'ny hazo fijaliana ary zany dia mitondra fahazavana ho an'ny zanak'olombelona arao ary ny hira Zaonna voalohany toko voalohany andininy fafito raha mandeha ao mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana firaisana isika ary raha Jesosy Kristy zanaka ny anafaka atsika ho afaka amin'ny ota rehetra Apokalipsy toko faraiky amby roapolo andininy faharoa ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy tany an-danitra tamin'Andriamanitra voahomana tahaka ny nampakarina efa miaingo iona amin'ny vadiny Jona toko favalo andininy fahenina amby telopolo kwa raha zanaka manafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo
Yesu Mati yako tisi Yadanao titikia Marana tuka Nila Afa purifana Mamikyu Tesosi Abagao Nafani Tesosi Babunyao Tena babunyao Kuna Yeshua Kuna Tiwanya Anara Diazao Madakiza Rasul Jesus anajuanao wafaka fautan. Haleluya. Panjaka tompony tompo ary izy no ambony indrindra amin'ny hery sy ny fahefana rehetra ary ianao izany hira izany ireto ankizy reto amin'izao fotoana izao hoe lehibe ny tompo. Andriamanitra ihany koa na lehibe aza dia afaka maneho ny fahalehibeazany eo amin'ny sambatan'olona eo amin'ny tsirairay avy enkanehanao zay manatrika eto androany dia le Andriamanitra tompon'ny hery sy ny fahefana aneho ny fahalehibeazany amintsika rehetra. Dahoary ianao izany hira izany reto ankizy reto amin'izao fotoana izao. Tambony Andriamanitra rehetra.
fahazavana ny resana vonona ilay Andriamanitra ray ao anatin'ny fahazavana mamirapiratra vonona ny zanaka Jesosy Kristy no ambara amin'izany ary ray zanaka fanahy onira vonona ny fanamasina tariana ny fiangonana mba hotolio amin'izany atao hoe fanatrehan'Andriamanitra mahagaga izany fanatrehan'i Jesosy ary fidina ny fanahy masina vonin'Andriamanitra natanteraka an'izany ary dia hanoro hevitra anao hatrany hatrany izay mba hatonga anao ao amin'izany atao hoe fahazavan'Andriamanitra izany anasantsika rehetra mba hanaraka mpahalinana hatrany hatrany izao fitoriana filazantsara lehibe izay atolotra eto izany tonga eo amin'ny fandarana faharoa isady isika izao fandarana faharoa dia mitondra ny lohahevitra hoe ahoana ny fomba ahatongavanao ho isan'ny zanaky ny mazava voalohany amin'izany dia ho iraina ny hira mitondra lohateny hoe aoka ho toy ny zaza tsotra mety ary mora ahitsy sahy ihany koa lela miavaka ka hira tahaka ny zazavavy amin'ny kilasy fahatelo manao hoe foko anao tompo ny fiainako eo an-tanan'i Jesosy ny fiainako koa aza mba miverin-dalana aoka ho say ianao hiteny fa tsy hivadika amin'i Jesosy ary tazomy hatrany ilay didy vaovao izay nomeny Jesosy dia mba hifankatiavantsika tsirairay avy entina manatanteraka izany rehetra izany anefa dia ilaina isika manovo hery vaovao ao amin'ny fanahy masina aloha mazotoa mivavaka mino miadiny adiny tsara ny finoana dia ho iraintsika ilay hira hoe tsy maintsy ho lasa ny aizina dia mifaly mahereza ny matotoko fahadimy andiny faheno amby folo dia milaza manao hoe aoka azava eo imason'ny olona toy izany ny fahazavanareo mba ahitany ny asa soa ataonareo ka ankalazany ny rainareo izay any an-danitra tsy hijanona aminao irery ane ilay fahazavana fa hiparika amin'ny manodidina anao anao vavaka fifonana fangatahana tsy ho anao irery ihany fa ho an'ny firenena ihany koa ny ramaranana nito andian'ny faharoa dia hoe sitrano ny taninay ny mpampianatra ny teo zazalavy ao mba ilaina kely azafatoka Thank you.
Janona toko faraka amby roapolo andiny fahaenina ambin'ny folo ary Jesosy ny teny tamin'ny mpianana ka nanao hoe moa ty ava ianareo eny tompo ianao mahalala fa tianao ao fankaray dia tianareo satria anareo efa tia ary efa niny fa mivoaka avy tamin'Andriamanitra aho. Janona toko fahaenina ambin'ny folo andiny fahafito amby roapolo.
Fizarana faharoty izay dia anome andraikitra anao, anoro lalana anao, tsy hazava amin'izao fotsiny ny fiainanao, tsy ho tonga ho azy zany. Hoy ny teo zazalahy teo hoe tsy maintsy miova isika tahaka ny zaza manaiky tsotra, ary raha tsy ateraky indray isika tahaka ny zaza dia tsy andovan'ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy ny zazavavy teo ny teny manao hoe tsy maintsy mahafoy ny fahotana rehetra ianao ary mahafoy ny sitrapo adala rehetra ka manolo tena ho an'Andriamanitra, atolory momba amin'ny tenanao rehetra ho an'Andriamanitra, mba fehezo e ny sitrapo mitsara amin'ny filana dia hitanao fa azava ny fiainanao manomboka eo. Ira manaraka anome torohevitra anao reto raim-pianakaviana reto zao. Alleluia, alleluia. Tena ohatra manjinjina atsika androany, ataovy tena henon'Andriamanitra hoe tena mikika alleluia anao amin'ity arivo ity, satria Andriamanitra dia manatrika eto. Alleluia. Amin'ity arivo ity zay dia te-hiteny amintsika rehetra hoe tena misy tsirony io mivavaka io. Sa ianao tsy resy lahatra ny amin'izany, tena hafa ny manompo an'Andriamanitra, tena hafa zany hoe lehilahy sy vehivavy mivavaka zany, ary tena tombontsoa maro no azony olona tena mivavaka. Anisan'izany fitahiana, fiarovana, ary indrindraindrindra ny ranon'i Jesosy manadio antsika, manafaka antsika ho afaka amin'ny fahotana rehetra, ary ny lalanao dia tonga mazava, miala ao anatin'ny ezina ianao fa mahita ny fahazavan'Andriamanitra. Alleluia. Ary ao amin'ny baiboly dia misy karazana olona maro be izay tena hoe niavaka ary tena nahita ny voninahitr'Andriamanitra ireny olona ireny, ka andinge ho tanisaina aminao ireo santiona ny vitsivitsy amin'ity arivo ity. Enoka, ary ny andro rehetra ny ainany Enoka dia 530 taona, ary niara nandeha tamin'Andriamanitra Enoka ka tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Genesis 5:1-7 ka hatramin'ny 4:20. Noa dia lehilahy nahita sitraka tamin'ny Jehova. Ary zao ny tantaran'ny Noa dia lehilahy marina sady tsy nanana tsiny tamin'ny mpiara-belona taminy. Eny, niara nandeha tamin'Andriamanitra Noa. Genesis 5:1-7. Corneliu dia lehilahy iray avy any Kasaira, kapiteny tao mivondrona miaramila atao hoe Italiana. Mivavaka sady natahotra an'Andriamanitra izy ambany ankonany rehetra, sady nanao asa soa tamin'ny fiarahamonina izy, ka nivavaka sady natahotra an'Andriamanitra izy ambany ankonany. Asan'ny apôstôly 10:1-2. Joba dia lehilahy mahitsy teo anatrehan'Andriamanitra, ary nisy lehilahy iray tany amin'ny tany Ozy, Joba no anarany,
ary marina sy mahitsy zany lehilahy zany ka mifadiny ratsy joba toko voalohany andininy voalohany Daniel dia natoalika mivavaka ny telo isan'andro teo anatrehany Jehova. Alleluia. Kaleba ireo lehilahy rehetra ireo zay nahita ny voninahiko sy ny famantarako tany amin'ny tany Egipta sy tany anefitra nefa nakafanahy ahy izao 10 izao dia tsy ahita mihitsy ny tany zay nianianako tamin'ny razany omena azy sy ireo zay namotsy fotsy ahy fa ny amin'ny Kaleba mpanompoky kosa satria fanahy hafa no tao aminy ka tanteraka tamin'ny fanarahana izy dia hoentiko any amin'ny tany zay naliany izy ary ny zanany no andova izany. Genesis toko fa 14 andininy fa 2 fa 7 ary fa 4. Julie
ianao Jehova ho no itokiko aoka tsy homenatra mandrakizay aho salamy faraiky amin'ny fitopolo andiny ny voalohany Jehova ô manomana fiadananao anay ianao fa ny asanay rehetra dia tanterahinao avokoa Isaia 49 andiny ny 12 fa izao mahalala hevitra hiverako anareo Jehova dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza mba hanananareo fanantenana ny amin'ny farany Jeremia 7:20 andiny ny 1:10 Izao lazainy Jehova ny iray masin'Israely dia namorona azy ny amin'ny zavatra ho avy no antanio ahy ny zanako ny asan'ny tanako aoka ho adidiko ihany Isaia 5:70 andiny ny 1:10
tomponao dia izy ny andray an-tanana no hoavinao. Alleluia. mitoy ihany zay a mampita afatra antsika rehetra izay tonga eto tsy tafavoaka zany ianao rehefa misaraka raha misaraka amin'Andriamanitra noho izany dia mingavo zay nitaonanao zay manora tena ho an'Andriamanitra ianao ditoetra ho fahazavana anaraka tsara ny fampianarana izay atao tsy akijanona na eto amin'ny fiangonana zany any amin'ny toerana samihafa izay hitaizananao amin'izany ianao dia ho voatahiry ao anatin'ny mazava ary dia andeha mazava dia ilamina ny fiainanao ny hoavinao rehetra dia ho afapela tanan'Andriamanitra tanteraka ary tsy hanatahotra naoviana ianao. Romanina toko 5 andino ny fahavalo fa Andriamanitra nampiseho ny fitiavana antsika fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy isika ty satria izy efa nity antsika taloha. Saona voalohany toko 4 andino ny 7.
izay miala tamin'Andriamanitra ka tonga maty fanahy miverena amin'izay amin'ny Jesosy miala amin'aiziny vonjeo ny fanahinao. Halleluja! Amen. Apatrapatra lehibe apetraka amintsika rehetra asa mba misaraka amin'ny mazava na ovina na ovina noho izay miteny hoe asa mba miverin-dalana sarotra angely lalam-pivadika ampalaelo ny fiafaranao fiainana efa mamy tsara milamina fiainana sambatra sy miantana dia mbola manaiky voasitony ny filana sy ny fakapanahy vo vilivily lalana indray ianao dia miala amin'Andriamanitra okizay ny fiverenan-dalana sy ny fangatsiam-po hoy ny reny zandriny teo fandao amin'izay anamafy tsara ny fanompona an Jesosy ny fanarahana an Jesosy. Afatravatra manaraka indray ty ho an'ny kilasy izay hiakatra eto. Tekatra zazavavy miaraka amin'ny tanora zazavavy mandehana amin'ny fitiavana mitoera ao amin'ny fitiavana mifankatiava raha mbola velona ny afatarana fa zanak'Andriamanitra isika ary koa lehilahy vehivavy mandeha ao amin'ny fahazavan'Andriamanitra atao hoe lehilahy vehivavy mahita an'Andriamanitra dia ireo izay mandeha amin'ny fitiavana. Velabelarinao anatin'ny tira ity izany fiainana mifankaty izany hoy ny lohateny hoe lay didy vaovao izay mandeha amin'ny fitiavana mitoetra amin'ny fitiavana dia mitoetra ao amin'ny fahazavana izy. Jauna toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahaefatra amby telopolo sy fahadimy amby telopolo didy vaovao no omeko anareo teny mba hifankatiavanareo eny aoka ho tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha mifankatia.
Saona voalohany toko fahatelo andiny faraiky ambin'ny folo fa izao ny teny izay efa renareo hatrany ampianjoany sy maintsy mifankaty isika. Alleluia. Izany hira izany le hoe ilay didy vaovao ao amin'ny fizarana faharoatrany isika zao amin'ile hoe fomba tonga anao mazava na zanaka mazava araka ny voalazany soratra masina tokoa fa rehefa manana fitiavana ny olona dia ambara hoe ao amin'ny mazava izy fa raha misy mankahala ny rahalahy no hoy ny epistily nosoratany Jaona dia mbola ao amin'ny maizina ihany izy. Ny fomba tonga antsika ho mazava anana ilay fanzavana lehibe zany dia oka hifankaty isika izany ano didin'i Kristy. Hiakatreo indray ny ireny zokiny anao ny hira hoe raha ny faniriko. Samy manana ny faniriana izay mameno azy avokoa ny olona rehetra fa ao anatin'ny hira izay ataony reto reny zokiny eto amin'ny fiangonan'i Jesosy Mahamonjy Ambody Afotsy reto dia misy hafatra lehibe ary anisan'ny zavatra zaraina amintsika rehetra izay tonga eto hoe faniriana ohatry ny ahoana moa no tena tsara indrindra tokony ho ananantsika ao anatin'ny hira izay ataon'izy ireo dia misy hafatra mafonja ho zaraina amintsika rehetra izay tonga eto ihany koa.
eo akaikin'andriamanitra ny mahatsara ahy ianao jehova tompo no ataoko amiko mba ilaza ny asanao rehetra aho salama fahatelo amby fitopolo andiny ny fahavalo amby roapolo Alleluia! Mampianatra sekoly alahady. Mpampianatra sekoly alahady dia izy ireo izay mitarika ny ankizy rehetra ao amin'ny fahazavan'i Kristy mba ahafahan'ny zaza voataiza ao amin'ny tenin'Andriamanitra araka ny voalaza hoe zaro amin'ny lalana tokony alena ny zaza ka naantitra aza dia tsy ala amin'izany. Ireo ny mpampianatra sekoly alahady anao ilay hira hoe manovoza ery aloha. Aorinan'io dia ny raim-pianakaviana no miakatra manaraka. Zakaria toko faefatra andiny ny fahaenina. Tena maly izy ka nanao tamiko hoe izao ny tenin'i Jehova amin'ny Zerobabely tsy ampiteny na ampatanjahana fa mifanaky hoy Jehova tompony maro. Fa azo hery ianareo ny amin'ny latsahan'ny fanamasina aminareo ka ho vavolombelona eto Jerosalema eran'ny Jodia Samaria hatrany am-paharany tany. Asan'ny apôstôly toko voalohany andiny ny fahavalo.
Timoty voalohany toko fahaenina andino ny faharoambe folo miadiny atsara ny finoana azony ny fiainana mandrakizay. Efesianina toko fahaenina andino ny fahatelo ambe folo ary noho izany dia raisa avokoa ny fedian'Andriamanitra rehetra mazonareo nonohitra amin'ny andro mahory ary eo avitanareo zany dia afahatra tokoa ianareo.
mahagaga no sakaiza yadiwana lahita na miteny fikasana satria Jesosy mahagaga no sakaiza yadiwana lahita vita nariteny fikasana. Alleluia. Masotoerantsika rehetra tompoko. Hey! Mibaba! Mino! Raiso teny fikasana! Miavia tsara finoana! Alleluia! Araka izany a mahery izy mivavaka tafio avokoa ny fihadian'Andriamanitra hoy ny tsenjeriny reto ray-mpianakaviany reto mivavah mihitsy ianao ialan'ny fahoriana mivavah atafavoaka ny ankohonana ny orinasanao ny tanànanao ivoahany ao anatin'ny aizy ny fahotana sy ny faratsiana tady olona hijoro eo am-bang'Andriamanitra iza re zay olona zay enganeo ianao zay tonga manatrika an'ity Noely ity ilela mivavaka vehivavy mivavaka ary hitondra fahazavana eo amin'ny toerana rehetra zay misy ianao amen zany. Nehemia toko fahenina andino ny fahatelo asa lehibe no atao ka tsy afa-midinao nahoana ny olona sakidina any aminareo ny asa ka atsara andino ny fahasivy fa te hampatahotra izy rehetra ka hoy izy tsy ahavita ny asa izy ka tsy ahatotosa izany koa indro ampaherezy reny tanako. Andino ny fahenina amby folo ary rehefa reny fahavalo rehetra izany dia raiky tahotra ny firenena manodidina anay sady hitany fa tsinotsinona izy ary fantany fa Andriamanitra no nahavitana izany asa izany. Romana toko favalo andino ny fahatelo amby roapolo fa na dia manana ny voalombokatry ny fanahy aza isika dia misento ao anatintsika miandry ny fananganananaka dia ny fanavotana ny tenatsika. Filipiana toko fahatelo andino ny voalohany farany ry rahalahy mifaliana ao amin'ny tompo tsy manahiranay manolotra teny averina fa mahatsara anareo izany mifalia. Efesiana toko fahenina andino ny fahafolo sy faharaiky amby folo farany mahereza ao amin'ny tompo sy amin'ny herin'ny faherezana tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba azonareo hifatra amin'ny fangomeny devoly.
头别风，是所是将大我们烦恼玛纳，我是主为什么来呢？你nun那些菜，无论那不太阳no casa。
Alleluia. Voalohany a dia tonga eto isika hiaraka hideran'Andriamanitra. Noho izany a raha zao fahamaroantsika izao dia tokony ho vaky ty tafitrano ity amin'ny aleloia. Isaka ny vita ny hira dia tokony hiredona mafy amin'ny aleloia isika. Andramantsika raha hoe isa roa telo. Isa roa telo. Aleluia. Amin'ity anjaranay tapany hariva ity a dia hira anankiray mitondra ny lohateny hoe sitrano a ny taninay. Engane mba hoeny a sy amen amin'ny firenentsika izany hira izany. Asio amen na mafy be zany. Zava-misy a dia mampalahelo raha tsy laza afa-tsy zavatra vitsivitsy ao fa ny firenena malagasy no voalohany mahantra eto ambonin'ny tany. Mampalahelo zany. Ny firenena malagasy a no voalohany amin'ny fisotrotoka eran-tany. Mampalahelo zany raha zanak'Andriamanitra ianao a dia tokony alahelo ianao ny amin'izany zavatra izany. Ny malagasy no voalohany indrindra amin'ny fitenenan-dratsy eran-tany. Marina ary tena miompon-kevitra amin'ny eto atoerana izahay fa mila fahazavana i Madagasikara. Raha mba miompon-kevitra aminay ianao dia hiaraka anao an'ity hira ity tsika hoe Jesosy eo sitrano ny taninay. Mila fanasitranana ry havana ny firenena ary isika tsirairay avy tonga eto zao dia tokony hanana an'izany enta-mavesatra zany. Raha nantsony tompo ianao, novonjen'ny tompo ianao ary najoriny eto amin'izao fiangonana Jesosy mamonjy zao, manota ianao raha tsy manana n'izany enta-mavesatra zany ny hanasitranana ny taninao. Noho izany androany te ampitondra enti-mody ho an'ny tsirairay avy izahay izay tonga eto amin'ity toerana ity androany. Azadino hoe ny mivavaka ho an'ny firenenao andro aman'alina. Te voaranao zany. Manota ianao ho iaho raha tsy manao an'izany. Fa isika tena apetrak'Andriamanitra eto amin'ity Madagasikara ity. Tsy nataony ho Amerikanina ianao, tsy nataony ho Indonezianina ianao, tsy nataony ho Sinoa ihany koa ianao, fa nataony malagasy. Kanefa na dia izany aza dia aza miteny hoe diso mihitsy tonga teto amin'ity firenena ity fa misy antony matotonga eto ianao. Malagasy aho, malagasy ianao, eketsika izany fa ny aditinao ho eto ambavaka ny firenena. Tsy teny lava aho fa zao ao anatin'ny tononkira dia afaka mihira antsika rehetra miara-midongy, miara-mitaraina amin'Andriamanitra hoe ray eo sitrano taninay, fanamasino foaziny malagasy. Jesosy eo ianao rerinao ka hanjaka eto amin'ity Madagasikara ity. Miandrandra ny farahorana isika ry havana amin'izao andro misy atsika izao 420 isika andro farany izao. Ho tonga ny ny fifoazam-panahy amin'ny alalan'ity fiangonana Jesosy mamonjy ity raha mijoro zao sy anao. Amen. Sitrano ny taninay.
Madagasikara. Dinonawi Madagasikara la denunciati Kambaranita Famikahanau Filazanta Malagas Manduvalandisa Jai Masino Sijalu Kitalinai Fanai Masino Madagascar or Christy or Madagascar. Nulasan na fata ni manakaren Fale fatena sibozalaka Nufate fumbau tamasibode Masamenda nati azina Se sosioni Panavucha, Udania Fetena, Sivaluvana, Kotrachakani, Famarinana, Ciudad, Manjivalena. Cessosio mi favatiza, Cessosio mi favatiza, Fonuanta Muka, Nevicisata, Kianapakani, Madagascar, Vaianolo Tupuneri, Utukaneni fifuasa pana Utukaneni fifuasa pana Ifiluna mana Jana wansaka Ifilaza Saraga upa Malagas Uwanatanita Rai Masiko Sijalu Imalimai Loka Azaka Kaskara Wani Kristi Kristi Wani Kasikana Rai Masino Sijanu Nalinai Fana Masno Fana Masino Tuas Malagasi Riavana ny atao hoe tany sitrana dia tsy hita soritra amin'io bolabola tany io fa ny atao hoe tany sitrana dia tany anankiray nidirany fahazavana manana an' Jesosy Kristy. Ny atao hoe tany sitrana
dia ilay voalazany ny tantara faharoa hoe raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako no avy anetry teny dia hivavaka hitady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ary hanasitrana ny tany iara iretina mafy be tsika hoe Jesosy aho sy trano ny taninay Jesosy aho sy trano ny taninay amen na mafy be voninahitra man Jesosy rehetra Ndanana etaeta fenao raha nilaza reny zanatsika ireny manao hoe Jesosy eo sy trano ny taninay mba navesatra ao amponao koa nefa vety afatra tokana ity naraka ny tenin'Andriamanitra anankiray izay milaza manao hoe raha fatra-paniry ny zava-panahy dia ny ampandroso ny fiangonana no tadiavo indrindra ka dia hiteny ihany koa tsika hoe sitrano ny fiangonanay. Halleluja. Tonkira anankiray, tonkalo anankiray, izay hoentina aminao zao an'io zao mba hanasitranan'i Jesosy ny fiangonantsika. Eno tsara ary. Jesosy ny mpiandro ny fiangonanay. Ny feon'izy irery no feo fantatray. Ka tsy mba valamaro ny fiangonanay. Iray tsy azaraina, tapahany tompo iray. Iray ny vatolampy, izay iorenanay. Iray ny fehizory, izay ikambananay. Iray no mofinaina, finanay ety. Iray no antenaina, ho azonay ary. Tabain'ny hevi-diso, kanefa mbola iray. Ny saina tsy mitovy, tsy mahazaranay. Fisoko maromaro, kanefa vala iray. Ny tompo no mpiaro, ny fiangonanay. Ny teny samihafa, ny fomba tsy miray, tsy misy maharava, ny fikambananay. Ny fanenjehana aza, vao maika mampiray, sy mahatsara laza, ny fiangonanay. Ry Jesosy, atanjao ny fiangonanao, ny fony alanao, mba hitoeranao, izay firaisan-tsaina miseho hatrety, velomy anananaina, itoy hatrary. Halleluja! Halleluja! Dia raina ny tena. Halleluja! Lomba mitsangana kely manao halleluja tsika rehetra tompoko. Halleluja! Mazaho toerana sady mba niala bizaka kely. Ao anatin'ny hira vitsivitsy tsy atongavana any amin'ny fanakatonana tanteraka ity fotoana lehibe malaza antsika androany ity zao a. Ao anatin'izany indrindra no anaterantsika aloha ny fanatitra sy ny ampafolo fitahina. Isy rahalahy moa efatra amin'ny rahalahy avy eto toerana iandraikitra ny fanatazana fanatitra dia tonga dia vetivety zany a dia vita. Ho an'izay tondra ny ampafolo ny fitahina dia afaka alefany anatiny ny zavatra izay entin'ny rahalahy eny amintsika iny a dia voaray foana ara-dalàna izany ampandehanana ny asan'Andriamanitra. Mankasitraka sady melony amin'ny fiarahanao miara-miasa aminay mampandeha izao asan'Andriamanitra izao. Eto amintsika moa misy zokibe ray aman-dreny Pasteur Pascal miandraikitra ny faritra izay atao amin'ny faritra Pitatafika izany a, ary anisan'ny zanam-piangonana iedidiny ity Ambodiafotsy ity. Dia izy no hitsangana eto hitondrantsika ao anatin'ny fanatitra sy ny ampafolo ny fitahina. Aorianan'ny fanatitra dia ny zanam-piangonana rehetra atao amin'ny faritra izay tonga eto miaraka amin'ireo mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny Nazareny no hitsangana eto indray aorianan'ny fanatitra sy ny ampafolo ny fitahina.
miomakomana avokoa zany a ny zanam-piangonana rehetra zanam-piangonany apitatafika izany na avaiza na avaiza fa ira isika rehetra rehefa aorinan'ny fanatitra asaiko ampanajana ray aman-dreny paster Pascal izay efa teto amin'ity toerana ity anitry moa izy ary izy no nodimbiasanay mirahalahy anisan'ny nisy ranomasony a latsaka vavaka ho an'ny asan'Andriamanitra mampivelatra trany anitro izao asan'Andriamanitra eto Ambodiafotsy zao miarabanao ray aman-dreny tonga soa eto Ambodiafotsy a alleluia. Mangataka ny paster Azalia satria izay mirahalany alleluia anao ny fanatitra isika ny hira efapolo sy efajato no ataontsika ao anatin'izany fanaisana fanatitra izany mandeha amin'ny fahazavana. Raha mety amintsika dia ampiarahantsika azafady tompoko aleo mba mitsangana mihitsy tsika dia eo am-pitsanganana no anatazana andraisana ny fanatitra dia ampiarahantsika mitehika izany hira izany vavaka ary isika aloha amin'izao fotoana izao. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra makasitraka misaotra anao zahay noho ny fitahiana izay arotsaka ao aminay tsirairay avy tonga eto izay tompo araka ny voalazan'ny teninao manao hoe raha misy fatrapaniry ny zava-panahy dia izay ampandroso ny fiangonana no tadiavo indrindra ka dia anisy fampandrosona ny asanao ny fitondranay fanatitra amin'izao fotoana izao raiso arakasitrao zany ary tahino tsirairay avy zay manome na kely na be ny fony zay manolotra azy no jerenao tahio koa ny asanao eto amin'ity Ambodiafotsy ity amin'ny anaran'ny tompo no anaovana izany vavaka izany saotra tompo amen. Maneka antsika rehetra mba hitsangana tompoko dia sady mitehikitsika manao an'io hira io. Aiza le tehika ani pamuti made ambeni nande aliyu makani o atasuli anani numa falisi maramu sarani manarakani diani pamuti made ambeni faza panama narakani diani uamili fama linani sapa maniput ipikita minila pitantana mati ala minila lani matupini sandrini sai maru numa samadai sanadu sarani manarakani diani pamuti mande amini fasa panama narakani diani uamini famari dana manarati amparitana ampununa simpitiavana ijery azy no ny fahasoavana mandritra ny fivainina manarati amiparitana amipinona sy fitiavana ijery azy no ny fahasoavana mandritra ny fivainiana sarani manarakani diani pamuti mande amini fazapanama narakani diani uamini famari nana
fitariany mpamonjy manaraka ny fitaria fa amin'ny andro izay amidy dia ho sambatra eo anyany mandeha aminy tiany mpamonjy manaraka ny fitariany family andro izay aviny dia ho sambatra eo anilany tsara ny manaraka ny mpamonjy mandeha aminy aminy famarinana tsara ny manaraka ny mpamonjy mandeha aminy fahazahoanama famarinana. Halleluja. Na tsy tapotamony fanatitra mazaho toerany tsika tompo mazaho toerany mbola anao hira isika mandritra ny fanatitra zafato hoe telefony dia mangataka ny frera lala anao an'ity hira ity isika hira manao hoe pray fanantenana isika aizy frera lala izy mantsy ny namorona an'io a dia alao akaritsika ety izy Alleluia. Tsika rehetra re tsy za rery fa itsika dia samy pray fanantenana voninahitra dia matolotsika ho an'i Jesosy irery any ampiarahantsika mitehaka izany rehetra izany ho an'izay mbola tsy navita ny fanatitra tehaka mirindra tsara mihitsy isika andrasa aloha zafady aloha ampiakaritsika kely kanefa tsy mahazo aina zafady tompoko zafady ampiarahana tsara teka isika ny piray fanantenana tovany lanitra tsy natao hifaninana tsy natao hifanalina Jesosy iray no tompona nampianatra fifankatiavana mitovy ny tanjona rehefa mpitantana verina isika ny piray fanantenana tovany lanitra tsy natao hifaninana tsy natao hifanalina Jesosy iray no tompona nampianatra fifankatiavana mitovy ny tanjona rehefa mpitantana tsika fa iray tamposa ny mpianatry ny tompo isike elifavela iray fanasoa itambatra sy fanoana isike fa miara miasa iray fanantena tiakana tsika noare aiza le teka isika ny mpiara-miasa isika ny mpiara-miasa ho any fanjakan'Andriamanitra tsy natao hifanaingana tsy natao hifampialona Jesosy iray no mpampiasa nampianatra fifanohanana mitovy ny valiso rehefa nitana isika re isika sy mpianatry ny tompo e ifamela iray fanasoa mitambatra sy fanoana isike fa miara-miasa miray fanantena tehaka miaraka tsara re
miazakazaka vavolombelona isika tiana miazakazaka vavolombelona natao fitaratra natao fanasina raha isika misiraka tonga matsatso iady fanamatra tsy ataona niafa sy tafirenatra fa iray taposa mibianatry ny tompo isike de ifamela iray fanasoa itamatrasy fanoana isike fa miara-miasa iray fanantenana iray taposa mibianatry ny tompo isike de ifamela iray fanasoa itamatrasy fanoana isike fa miara-miasa iray fanantenana Fabiara-miasa iray fanantenana farany Fabiara-miasa iray fanantenana Sotra tompoko Alleluia atao amin'ny faritra rehetra zany zao paster angamba tsy midina atsony atsona zany ny zanam-piangonana atao amin'ny faritra rehetra mba hitsangana ety zao miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra lehilahin'Andriamanitra sy vehivavin'Andriamanitra zay tonga eto malaladalaka ihany moa izy ty dia mety mino fa izay tonga eto angamba kely sisany tsy ombeto atsay atsioko ampanajana zany ianareo raha ny anaty vahoakany na any atokotany any na viaiza na vaizy mankasitraka tompoko somary malakilaky ihany satria mandeha ny fotoana tompoko Pitatafitra malaza mbo marina mbo akatany mato malaza mbo mamory Androibe amboy ambo miadana reo voatonoko rehetra reo mandroso ty nira ho ataonay roa amin'ny dimapolo isenjato hitondray fahazavana tondray fahazavana filazantsara izy ireo aokamiry ilay zany mba hamonjy anazy roa amin'ny dimapolo isenjato hitondray fahazavana zay nira ataonay fiangonana firy ve dia reo nisanay mba mandrosoa aty renareo fa aza mijana ny misy anareo any zanam-piangonana folo ny tany saiko teo dia reo nisany olo anaty zanam-piangonana folo miaraka amin'ny fiangonana pitatafitra mba mandrosoa aty renareo azafady angakangana roa amin'ny dimapolo isenjato erataontsika hitondray fahazavana no tsara alohan'ny itsanganan'ireo ety dia misy teny kely ho teneniko aminao Korintianina faharoa eno tsara Korintianina faharoa toko faefatra andinina fahenina mora tadidy 246 Korintianina faharoa toko faefatra andinina fahenina Korintianina 246 zao le teny fa Andriamanitra zay nandidy ny mazava mba nazava ao amin'ny aizina no napahazava ny fonay raha miresaka fahazavana zao Noely zao dia le fahazavana resahana fahazavana miditra ny anatin'ny fona ho any fa tsy hay nivelany akory fa Andriamanitra mandidy teny no avoakany
misokatra amin'ny fonao a mity zao le fahazavana Andriamanitra nandidiny mazava tena misy mazava dia nisy mazava Andriamanitra ny teny misokatra amin'ny fonao a mity zao anatin'ny fonao le mazava rehefa mitrao izany mampahazava ny fahalalana voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy le maha-Andriamanitra ny Jesosy mihitsy no tafiditra ao anatinao ka raha miresaka noely fahazavana ity tsy fahazavana hainy ivelanao zany manazava ny lalanao fotsiny fa fahazavana tafiditra ny anatin'ny fonao a mitondra anao eny an-dalana maizina zao tany zao raha lasana bavy raha tsy ao anatinao ny fahazavana rakoso zany aizina zany ianao fahazavana ivelany tsy tafiditra ao anatinao le fahazavana le aisim-pahotana tao anatinao tsy afaka ao fa le tenina Andriamanitra hoe misy mazava no mampiditra le fahazavana Andriamanitra zay nalazava ny aizy nandidiny mazava no mampahazava ny fonay mampahazava ny fonao any anatin'ny fonao re ampidirina le fahazavana fa izany ny filazantsara tsy fahazavana ny ivelany fa fahazavana ny anatinao mandroaka le aizinao anatinao mitondra anao eny an-dalana atody anao any amin'le lanitra misy fahazavana mandrakizay tsy misy alokaloka ira izay mila izany fahazavana zany zao tontolo izao hitondray ny fahazavana izao tontolo izao fahazavana filazantsara 2 senjano samy mila tsika harika fotsiny zay fa isika rena samy ampiarahantsika mitehika zany iry zany malaza miangavy malaza mba hankaty alohan'ny fiazavana Zore ave ameneleveri metoni mazava
aleloha mafy be tsika isa roa telo ampina mafimafy asavady ay dia raha tsika ny tompo ireo moa zany raha lasana bavy mpiara-miasa mihitsy ary tena mpiara-mifanampy amin'ny lafiny rehetra sy mifanotrina amin'ny fitoriana ny filazantsara atao anatin'ity faritra folo ity dia raha tsika ankasitrahantsika ny tompo ary isaorantsika ny mpiara-miasa rehetra miditra ao amin'ny fizarana fahatelo farany isika ity fizarana fahatelo farany tia dia anamarianay anavahanay manokana ireo tompontsoa samihafa rehefa tonga zanaky ny mazava izao sy anao rehefa mandeha amin'ny mazava isika dia inona ny tompontsoa rehefa voaova fo inona ny tompontsoa rehefa tafiditra ao anatiko sy ao anatinao ilay herin'Andriamanitra dia inona ny zava-miseho eo amin'izany olona izany ity dia fomba anankiray izay tomanay ianao mba hangetaheta ny fahazavana hikatsaka ny fahazavana ary ho saro-piaro hiazona izany toerana mahazanaky ny mazava asy anao izany ira anankiray amin'izany dia ny hoe velomy indray izahay zany hoe ho tonga amin'ny fahavelomana tanteraka ary handray ny fifohazam-panahy ianao sy ny firetana rehefa tonga zanaky ny mazava ira anankiray koa dia ny tanysan'ny reny zandry ny hoe mazava ny lalako ary io ilay storianay io ilay fanasana naparitakay manerana ny toerana maro ary eo zay dia nizarany zany fahazavana zany mba hampatsapana amintsika izay manatrika eto ira anankiray ao anatin'izay koa ny hoe mangatany dia omena ary lay teny hoe ira hoe aza matahotra ary isy ira anankiray mentanentana hoe vitanao ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy mahay ny zavatra rehetra ianao rehefa zanaky ny mazava ary anankiray farany dia hoe tsy maintsy mandresy tsy maintsy mandresy ary io nitondrantsika ho amin'ny famaranana rehefa aveo velomy indray izahay mazava ny lalako mangatady omena aza matahotra vitanao io tsy maintsy mandresy fotoana foya no angatanay aminao eto am-pamaranana noho izany dia mangataka faharetana tompoky lasy tompoky vavy mangataka faharetana rahalasy anabavy malala rehetra tahiny tompo ane ianao voarainao mihitsy ny afatra ankasitrana ny mpanompon'Andriamanitra ny fandimby tena nampita taminao mihitsy ny an'izany hoe mazava sy ny fahazavana mino afaazonao tsara izay tian'Andriamanitra ampitaina tamin'izao noely teto ambody afotsy izao mandehana amin'ny fahazavana mandehana amin'ny fahazavana raiso mitombotsoa rehetra raha mba tonga ho zanaky ny mazava ianao manatrika eto io androandry tanjonay tsy maintsy tonga zanaky ny mazava ianao asiana maininy zany azafady ho tonga zanaky ny mazava ianao asiana mainina azafady ireo tombotsoany mahazanak'Andriamanitra anao mandeha amin'ny fahazavana ho tonga so tanteraka eo aminao ane zany amen. Andino faraiky ambe folo no ny anaranao Jehova velomy aho araky ny fahamarinanao avoainy fanahiko ho afaka amin'ny fahoriana.
manao azafady ho atsika izay amty lalatsartia atsika avy eo amivaravarana ray fotsiny tsika avy atao mivaravarany vehivavy isy lay anjely hitatsika nitsopakopaka teo a dia hitondra zavatra izay entiny amakivaky atao anatin'izao ifakatoky ny famaraparanana ity an'io ty zao a dia manao azafady ampanajana tompoko a mangatadalana ny anjely izay hitondra izany fanomezana izany a izay misy afatra tiana ao ampitaina eto amin'ny tia faraparany ty asaiko ianao izay varindrinina ny velany any a mba hijery izany sary ara-panahy izany a misy filazany tsara sy zavatra goavana tiana ampitaina ho anao a azavela ho lany fotoana fotsiny ianao tonga taty ambody afotsy a fa mba mitsiritsiri kely sy mitsangatsangana kely ihany e eny amin'ny varavarakely eny na dia efa teritery aza atao anatiny eny ary satria efa nahazo lalana dia misaotra sadiny amin'ny fahaizanareo a makatoa ny fandaminana avy hatrany fa dia mahafinaritra be daholy a ianareo satria samy zanak'Andriamanitra reny zandrina moa reto hitatsika miatrana miakatra avy hatrany ny estrady reto indray zao a ao anatin'izay indrindra no ivoahan'izay fandaharana manaraka izay Isaia toko faharoa amby efapolo andiny fahaenina amby folo hitarika amin'ny jamba amin'izay lalana tsy fantany aho ary amin'ny lalana tsy fantany no hitondrako azy ny maizina dia ataoko mazava eo anoloany ary ny mikitaotaona no alamako tsara izany zavatra izany no ataoko aminy ka tsy amelako jereo aho ka valio Jehovah Andriamanitra ampahazavao ny masoko fandrao reniko ny toromaso mahafatesanao salamo fahatelo amby folo andino ny fahatelo Ilai uti masua
Alléluia. Mengavany anjely mba andehatsy ny roa dia mandehatsy ny roa. Makasisa. Ao anatin'izao hetsika lehibe fizarana fahatelo izao dia ampiseho amintsika rehetra ao. Raha mandeha amin'ny mazava ianao dia misy tombontsoa be dia be. Iainanao, ivelomanao ary ampiadana sy asambatra anao ety amin'ity tany fandalovana ity. Ary raha miala ety ianao dia hiditra le fahasambarana any an-danitra mandrakizay. Tsisy fahatyantoka mihitsy tompoko na kely aza raha mandeha amin'ny mazava ianao amin'izay rehetra ataonao na inona. Manaova ny marina, mandehana amin'ny fatahorana an'Andriamanitra, manarano didy sy ny fitsipika, mitoera ao amin'ny fotom-pampianarana, ajao fantatra ny lalan'ny famasinana. Izany no atao hoe mandeha amin'ny mazava. Raha ataonao zany dia averimberiko ary tondroko ty boaty volamena be ty. Hiatana ianao. Ho sambatra ianao. Ho tonga ny an-danitra ianao. Anananao ny atao hoe fiainana ho mandrakizay any an-danitra. Misy atao hoe olona spesial anankiroa izay ho asainay eto zao hiakatra eto. Atao hoe vahiny ao anatin'ity fandaharana mazava ny lalako kanefa atao hoe tompony ihany koa. Manasa ny pasteur Manuel ako izay mpiara-miasa eto mba hiakatra eto amin'ny plateau. Asiana orakoraka aleloha voninahitran'Andriamanitra. Atao hoe mpandrindra fandaharana ihany aho zany aloha eto izay ametraka fanontaniana amin'ny mpanompon'Andriamanitra mpitandrina hoe inona no natonganao nisafidy an'ity loha-hevitra hoe Noely fahazavana ity. Sotra tompoko. Valiana zany zay fanontaniana zay hoe inona no natonga nisafidy ity loha-hevitra fahazavana ity. Rehefa hiatrika Noely dia fombanay mpanompon'Andriamanitra no mivohy loha-hevitra vohizana. Io anefa dia angatahana amin'Andriamanitra isan-taona hoe inona no loha-hevitra indray amin'ity taona amin'ity Noely ity. Rehefa nivavaka ao nandohalika dia Andriamanitra mihitsy no nitarika hoe ataovy hoe Noely fahazavana ny lohateny. Pasteur, tsy atao fahatany fa tena misy planin'Andriamanitra mihitsy. Tonga soeto ianao nanatrika ny atao hoe Noely ny fahazavana. Pasteur, inona ny afatra mafonja tena ho atolontsika hoentiny reto mpanatrika marobe reto mody amin'ity alahady izay faha-efatra ny volana janoary. Mariantsika fa tena tombo avao zao ary hanolotra cadeau ho an'izay rehetra tonga eto isika dia amenanao izany afatra foizy. Makasitraka ny amin'ny fametrahana fanontaniana moa sy ny fanomezana koa fitenenana. Ny afatra ao amintsika vahoaka izay tonga eto dia tsotra. Araka izao sary efa hitantsika izao maneho ny aom-pon'Andriamanitra satria ao amin'ny fizarana fahatelo isika izao hoe ny tombontsoa raisinao raha mandeha amin'ny mazava ianao. Andriamanitra zany dia manana fanomezana be dia be lehibe tsy lany lanina ho anao. Amen. Na ara-nofo na ara-panahy. Ianao mbola tsy tena miditra ao anatin'ny fanjavan'i Kristy mahatonga anao to salany tsy manana na inona na inona nomenanao Andriamanitra. Ka raha me afatra ho anao dia tsotra. Raiso ilay mazava, Jesosy Kristy ilay mazava, ampitoera ao am-ponao ilay mazava, Kristy ilay mazava. Dia hitanao fanomezana ngeza be ho anao Jesosy. Zay ny afatra pasteur. Makasitraka pasteur Manuel tsika nitondra izany afatra mafonjy zany. Mingavy anao raiso, ampiaro,
eo amin'ny fiainanao zany vahiny faharoa zay angatantsika hiakatreto anabavy izay efa toe renim-pianakaviana mangatakatsika mba hiakatra eto amin'izao fotoana izao atao hoe vahin'ny fandaharana tokoa izy eto androany fandaharana mazava ny lalako miarabanao ranabavy iza moa le anarana safady indrindra Saravoangy avy any amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Ambohimangakely. Miaraba ny anabavy na sœur Voangytsika tonga soa eto amin'ny fandaharana mazava ny lalako. Ono inona tonga anao nanaraka n'ity fivoriana na ity fiangonana Jesosy Mamonjy ity. Izaho ry havana teo amin'ny fahasivy taonako dia tsy nahita ny masoko tamin'ny 2017 ary tamin'izay fotoan'izay ry havana dia nisy fitoriana ny filazantsara lehibe izay nataony ny mpanorona frère Daouda sy sœur Daouda ary dia nanatrika n'izany février izany izahay andro tamin'ny voalohany aloha dia tsy mba nino ny mamanay fa tena nanenjika fa misaotra n'Andriamanitra fa tonga tany tokantranonay mihitsy ny fanamafisam-peo ary dia ozy ny mamanay hoe raha ohatra ozy izy ka sitrany ity sofiko ity satria ny teny sœur Daouda hoe apetrao amin'ny faritra mararainareo ny tananareo dia napetrany tokoa ary rehefa vita ny amena dia mipoaka ny sofina raha pitsy antsika dia hoany amin'io fivoriana lehibe io izany izaho ry havana no antony nandehananay tany manapaka ako tamin'ny taona 2019 no sitrana ny reniny tsy naheno fa rehefa niainy toroteny ary nandeha ny vavaka ny marary dia voalaza eny poka ny sofina dikan'izay afaka nitsetsina dia naheno ny reniny enao moa inona ny problème anao tamin'izany tonga dia le problème tsy nahita ny masoko arak'izay zany tsy nahita ny masony jamba arak'izay lohateny zao hoe mazava ny lalako nizy zany tsy mba nazava fa maizina satria jamba tsy nahita inona no natao dia nahiratra niakatra teny amin'ny lampiazo amin'ny valoalina ary dia nasiany sœur Daouda napiditra fanjaitra dia tafiditra fanjaitra alleluia fagagany zany nisy vavaka ho an'ny marary lehibe tamin'izany fotoana zany dia nahiratra ny masony nofo ity voamaso ity izay nikatona no ny herin'i Jesosy magaga dia nisokatra ary tamin'ny 7 alina mba eritreretinao hoe amin'ny 7 alina no anaovana testa hoe mahiratra ve sa tsy mahiratra dia nalaina ny fanjaitra sy ny kofehy dia nanao fampiarana teo ambony pilipitra tamin'izany fotoana zany dia tafiditra ny kofehy tao amin'ny vody fanjaitra tena misy zany atao hoe fampahiratana ny maso ny nofo zany firitoana lasa andaotsika no kajy hoe 1962-2026 firitoana lasa zany mba alefa angakankana le kajy akandrona safady kajy akandrona 4 taona lasa no nahiratany masony mbarakity ny androany mahiratra somatsara izy voalahatra Andriamanitra manao aleluia tsika rehetra ny amin'izany mahay mampahiratra ny jamba ve Jesosy mahay ve sa tsy mahay izy mahay ve sa tsy mahay izy dia ro mafy Jesosy dia raina Jesosy omena voninahitra ny anarany mpanasitrana izy ary tsy hita amin'izany fotoana izany any fa na ianao zao an'io zao ary raha mino ianao dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra ho sitrana amin'ny aretinao amen
mazotoerana tompoko zeo aritsika eo anatin'le fandarana mazava ny lalako a dia manana trosangezabe izay mpanompon'Andriamanitra mba hivavaka ho anao fa azonao atao androany a ny andray ny fahiratana ara-panahy ary androany koa dia ho raisinao ny fahiratana ara-batana araka ny taova mety ny sainao ny tena mijaly be amin'izao fotoana izao fa tadio fa mahery ny herin'Andriamanitra dia misava ny adi-tsaina vany olana rehetra mahita lalana ivoany ianao amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Mety marary ny fonao ary dia midobodobodobodobodobodobodobodoboka ary tsy voatananao ary tsy hainao intsony fa dia olona tensionnaire fa androany dia irindra ny tosidranao ary azava amin'izay ny fiainanao manomboka androany ka dia isinda ny aretinao ary isava ny ainao ary dia hiala ny fahasemporana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy satria ilay Andriamanitsika dia mahay zavatra rehetra ary androany dia ho ataony aminao izany. Mety ao anatin'ny fahaveresan-kevitra tanteraka ianao ary ianao le miteny maizina ny lalako, maizina ny tany aman-danitra, varahana ny lanitra ary tsy tafavoaka intsony dia ohatran'ilay vehivavy tenina zano tsara constitution roa herinandro lasa tanora matanjaka ary mijoro tsara ary hoe raha ity no lasa gendarme na polisy atahorany lehilahy mihitsy fa raha mijoro zany dia mahery sy matanjaka fa gaga rehevanao fa rehefa voadonina amin'ny mpiainana sy tratra ny problème fitiavana izy dia avy dia nisotro-pozina ary dia maty roa herinandro zay raha lasana bavy ry vahoaka izay ponina ary izay rehetra nasaina tonga eto androany niady-piainana ary hoenao maizina ny lalako fa anao vavaka izay mpanompon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao ary hitanao mihitsy ny herin'Andriamanitra raha mety ianao raha mety ianao raha mety ianao dia hisokatra ny lalana rehetra hiala ny devoly pampaolo sy mpampijaly sy mpamitaka ameko pasteur ny toy ny vavaka amin'izao fotoana izao fa tena tia hivavaka mafoanao izay. Alleluia. Asaiko mba hitsangany anareo rehetra to. Eny ainy tena ainy ny manamiotiza no fisiko eny ainy vavaka ambanananao fahiratana ara-panalo isika. Andriamanitra misaotra n'ity fotoana androany ity satria izao no fotoana izay nanambarana izany fahazavana izany. Tafavoreto ireto vahoakanao reto mangatakamba hitondra fahazavana lehibe ao am-ponay tsirairay avy ao am-pony ireo izay matsapa fa mbola ao anaty aizina ianao. Pahirato ny masom-panahy ahitany ny lalana mazava Kristy no lalana sy famarina ary fiainana tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalana. Pahirato ny masom-panahy ahitany sy inony fa ianao ny fahazavana zao tontolo izao izay mandeha aminao tsy mba mandeha amin'ny maizina. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana izany vavaka izany. Saotra Tompo. Amen. Vavaka ho an'ny olanao sy ny aretinao tsika. Raha mino ianao fa eto Jesosy anao izany asa lehibe izany dia atsangano ny tananao anankiroa na inona olanao izay aretinao raiso ny fanasitranany. Vavaka ho anao isika. Mankasitraka Tompo noho izao fandarana manokana izao. Afahanay mivavaka ho an'izay marary rehetra tonga eto. Tsy miova ianao malsenio ary mandra izay. Amanao koa ny olany ara-tokantrano arak'asa eo amin'ny fiainany manokana misy olany eny tadon-kivy tanodrika sy amoifoy izy tsia misy olo finoana sy fanatenanja sitrana ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy mivany olana amin'ny anaran'i Jesosy
Sotra tonga. Mazava ny lalako. Iarahantsika rehetra miry zany amin'izao fotoana izao. Raha ianao moa ny fiterana ty arao zany raha mety dia andao atsangatsika ny tanantsika. Ifandraisantsika amin'ny lanitra mba ndraisantsika fahazavana lehibe izay midina avy any ambony ankehitriny. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Umena ilai udima
zao toerana isika rehetra toky. Alléluia. Miaraka manao alléluia mafibetsika isa roa teno. Alléluia. Mbola itoy ny fandarana amaraparanantsika ty fotoana ity nefa mo amin'izao fotoana izao dia tonga soa eto amintsika manatrika ity Noely fahazavana ity ny ray aman-drenitsika avao amin'ny foibe akoron-drano dia ny filoha amin'ny fikambanana mivady izany dia pasteur ihany koa miaradia aminy secrétaire généraly pasteur toky mivady faly miaraba anareo zay ray aman-dreny tonga soa eto ambody afotsy amin'izao fotoana izao. Salama toky. Ya. Ao amin'ny famaraparanana dia izy ireo nitondra tsodrano ho anao satria alahady voalohany taona izy ity dia mangataka ny faharetanao fa ny tsodranon'ireo dia zava-mahery fandaharanao mety ira rosa izy izay sa telo pasteur dia tapitra izy ity andrason ny tsodranon'ireo olo mba vento hoy ny fiteny any atsimo fa andaitra aminao zany ary dia hitondra tsodrano lehibe ho anao izy ireo rehefa aveo fa andeha hotoizantsika aloha ireo iravitsy izay amaranantsika ity fotoana androany ity. Mankasitraka tompoko. Luka toko fa fito amby folo andino fahaenina fahoy tompo raha manana finoana dia ohatrany fotsiny ampy azy anareo dia azo lasaina amin'ny fôry azo hoe miangoto ary ambolena anaty ranomasina dia anaiky anareo izy. Marka toko faraiky amby folo andino fahatelo amby roapolo nasovy ny laza amin'ity tendrombohitra ity hoe mifindraka mianjerany an-dranomasina ary tsy anahanao ampony fa iny fa ho tonga azy zavatra lazainy dia ho azo izany. Matutoko fahafito andino fahafito fahavalo mangatady eo mena ianareo mitadiava dia hita ianareo tondonto eo voaina ianareo fa izay rehetra mangataka nomba azo ary izay rehetra mitady no ahita ary izay rehetra madonona no voaina.
dia ho tonga olo malaza amin'ny finoana. Alleluia. Halleluja! Efa mativa farana amin'ny fotoana. Ety amin'ny faraparan'ny fotoana. Dia tondra ny lohateny hoe haza matahotra. Zany ny hirandray hoentinay mitondra ny anjara hiranay mamaraparana azy eto amin'izao toerana izao. Amin'ny fotoana ny olona mandeha ao mazava dia tsisy tahotra na kely ary ao anatiny. Fa raha mbola ao anatin'ny aiziny izy mizotra dia feno tahotra ary mitebiteby izany olona izany. Ka manasanao zay androany raha iso le fahazavana. Dia Jesosy Kristy zany dia tsy hanatahotra tsony ianao. Vai,
Manayanao veniwa Say lalana tsy fantatrao Midebideby fomy anao Zazalahy miaraka amin'ny tanora zazalahy anao le hira hoe vitanao io anao le hira hoe vitanao io ke 4 zazalahy miampy tanora zazalahy miakatra avy hatrany ay ianareo
aorinan'izay a dia le hira ny T3 zazavavy sisa le hoe tsy maintsy mandresy dia hitsodrano atsika ireto ray aman-dreny izay efa nambarako teo ireto. Ao anatin'ilay fizarana fahatelo hatrany isika le hoe tompontsoa ny hira ataon'izy ireo dia le hoe vitanao io misy zany atoko avana eny an-dalana fa ny olona mandeha amin'ny mazava dia tsy miady rery a ampian'Andriamanitra izy a dia manana hery afaka hitrehana ny zavatra rehetra izay mitranga ary izay indrindra mahatonga azy ireo ampahery anao amin'ny alalan'ilay hira hoe vitanao io raha mandeha amin'ny mazava ianao vitanao io. Misy amen ve zany? Fa izy falasaiko aminareo na inona tonononareo sy angatahanareo amin'ny fivavahana dia minoa fa efa nandray anareo dia ho azonareo izany. Marika toko fa 1:20 ndiny fa 4:20. fa izy ireo naresy azy noho ny amin'ny rano zanakonjy sy ny teny filazany azy. Apokalipsy toko fa 12 andiny fa 1:20. Jona toko fa 1:20 andiny fa 70. Ary hoy Jesosy tsy va voalazako va fa raha ino anao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Romana toko fa 8 andiny fa 7:30. Kanefa Andresy zany dia manoatra no mpandresy isika amin'ny alala ilay tiasika. Fiandawe izalutadidino yakivina sifamuzamu alaviru sifadi nifinuna sinivavakare azarina fafike familyana rani Jesosi miru mavinanaye Basitsika tek zany vitanao io amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja.
Jesús Kristy Tompo ary fakapana fitaovan-dratsy vitanao io. Resinao zany ny tena evan'izay zavatra ambary zay dia fakapana mamely anao fa izao resinao io rehefa miaraka aminao Jesosy. Any zany le tena zavatra kendrena ao anatin'izay afatry ny rahalahy zay. Ya, ny mamarana azy dia ny titroa zazavavy tsy maintsy mandresy. Zany hira izany no eloha ny fitsofandrano sy fitondranam-bavaka atsika rehetra izay tonga eto na iza ary ianao izay any ivelany any dia tiako raha mba ho tafiditra ao anatiny amin'ny fotoana itsofandreto ray aman-drenitsika rano atsika rehefa avy eo. Aorianany tirtia dia hiakatra eo ambony eo izy ireo ivavaka ary hitondra teny fitsofandrano ho atsika. Fa izao aloha dia hira ireto
kilasy manaraka ireto tsy maintsy mandry izy dao azy Apokalipsy toko faharoa andino fahafito izay manatsofony aoka izy iaisailasainy fanahy amin'ny fiangonana ary izay maharesy dia avelako ihinana azynainy izay ho paradisyan'Andriamanitra. Andino faharaiky ambin'ny folo izay manatsofony aoka izy iaisailasainy fanahy amin'ny fiangonana ary izay maharesy tsy mba ny fahafatesana faharoa. Andino fahafito ambin'ny folo izay manatsofony aoka izy iaisailasainy fanahy amin'ny fiangonana izay maharesy dia avelako ihinana amin'ny manamiafiny sady omeko vato fotsy ary amin'izany vato izany dia misy anaram-baovao voasoratra izay tsy fantatr'olona afa-tsy izay mandray azy ihany. Apokalipsy toko fahatelo andino fahadimy izay maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamony anarany ao anaty ny fiainana tokoa ao fa anaiky ny anarany. Andino faharoa ambin'ny folo izay maharesy no ataoko andro eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ary tsy aleo intsony izy ary soratako amin'ny anaran'Andriamanitra sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitra dia Jerosalema vaovao izay midina avy any an-danitra avanan'Andriamanitra ary ilay anarako vaovao. Apokalipsy toko faharaiky amby roapolo andino fahafito fa izay maharesy no andomany zavatra rehetra ary ho Andriamaniny aho ary izy ho zanako.
Alléluia. Gataka andreo takizy reto aloha hijanon'ireo ihany. Alléluia. Tsy dia ho alavaina be ny teny fa vao tonga moa zay io fa miarahaba antsika rehetra tratra ny taona vaovao. Solo tena ny foibe akorin-drano ray manontolo izay mirahalahy. Tena saika tsy ho aty zay raha marina. Dia zay izy mifampahiresana na dia amen na izy andehananareo eny dia efa mety foana. Misy tenin'Andriamanitra zay nilazain'Andriamanitra tamin'ny Josoa hoe izay tany rehetra diavin'ny tongotrao dia ho anao avokoa. Mampahery anay izany hoe andao rangatsika hanitsaka eny satria zany vao manitsaka ohatran'izao zany tongotry ny mpanompon'Andriamanitra dia misy devoly be da be mitsoka. Izay no nahatonga an'Andriamanitra tamin'ny andron'ny Josoa rehefa epita ny rano dia tsy hoe ny ankizy aloha mandeha aloha na ny tanora moa aloha mandeha aloha fa mipisorona aloha mandeha aloha vao nitsahana ny rano tonga dia nisaraka. Misery zany ny fanitsahana amin'ity toerana ity satria izay manana antoka zato isan-jato aho fa mpanompon'Andriamanitra zay. Tsy misalasalany amin'izany mihitsy zay. Tena mpanompon'Andriamanitra zay. Miezaka miaina amin'ny fahatahoran'Andriamanitra, miezaka mitazona amin'ny fahamasinana. Tsy izay intsony mihita eto fa Jesosy Kristy ilay maneraka anay. Ilay niteny taminay hoe anitsaka mena rana tsy maimboka izy. Hitsodrano anareo izay mpanompon'Andriamanitra pasteur tokony hitondram-bavaka sy hitsodrano. Fa izao raisan'ny finoana izay zavatra rehetra ho resana eto androany. Fa meny tompo teny izay hoe izay tsofinareo rano dia voada. Ho nirana ankizy atao rinato hoe tsy maintsy tafita aho, tsy maintsy mandresy aho. Samy miteny hoe tsy maintsy tafita aho. Whatever zao ny tanana azafady. Tsy maintsy tafita aho, tsy maintsy voatay aho, tsy maintsy mandresy aho. Ambony be ny tanana dia manao haleloia. Tsy manana vola fotsy vola menamena anareo zay. Tsy misy vola ty tsisy nino. Fa misy Jesosy ao anatinay mirahalahy amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy tafita ianao, tsy maintsy mandresy ianao. Taona 2026 tsy maintsy voatay ianao. Ataovy rakizy le hira nitsangantsika rehetra mpanompon'Andriamanitra pasteur Toka no hivavaka ho antsika rehefa avy eo. Nisana andininy dia tsika rehetra miaraka tsy ataonareo tsy zany lera fa veriny ny roa fotsiny nisana andininy. Tsy maintsy tafita, tsy maintsy mandresy, tsy maintsy voata. Tsika rehetra miaraka amin'izay orinan' izany mpanompon'Andriamanitra tsodrano antsika. Allo arahantsika tea asina aleloia mafy be mihitsy alona izany aza. Etaeta mameno ny fo ary fangatana izay mirehatra ao anatintsika tsirairay avy eto. Misy namako eto maniry hoe anao fifoazam-panahy eo anivon'ny fianakaviam-be Jesosy mamonjy Andriamanitra amin'ity taona 2024 ity.
izy teny voaka ave ane avy amin'ny seza fendrianana hoe amena ho atao ane zany. Fa etiko tsika manana karazana fanirina eta be de be. Salamo 5:120 dia miteny hoe Andriamanitra manefa niriny izay matahotra azy. Ho ilay andininy ankiray hoe tsy miaro zavatsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy. Noho izany hoy Davida miteny eo amin'ny Salamo 2:20 manao hoe ny nangatany molony dia tsy mba nolavinao, ny nirininy fony dia nomenao azy. Manomboka androany hitondra valim-bavaka mody anenao miala eto. Zay ao anaty olana vao miala ery manitsaka ny airainay ianao dia hitsenanao pahatonga ny antranonao ny ova olana avy any an-danitra. Ho an'izay marary tsy mbola mivoaka eto akory ianao dia efa mivoaka miala aminao ny aretina sy ny tsy fahasalamana rehetrarehetra. Ny fahafahambarakanao tamin'ny 2025 ho ampidian'Andriamanitra voninahitra amin'ity 2026 ity. Lazonady rehetra izay nanjohanao nandritra ny 2025 hisantatra ny fandresena ianao manomboka androany arivo. Mifalio amin'ny tompo sady ho ataony izany. Sao ivavaka tsika ataontsika hanandra-tanana. Raha sitraka ao sandrato amin'ny lanitra ny tananao dia mitenena amin'ny tompo ary lazao amin'ny tompo ilay vavaka irinao angatahanao minosady fanomeanao zany Andriamanitra amin'ity ariva ity. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta no hitsofanay rano hitondranay amin'ny bavaka reto fiangonan'Andriamanitra ireto, na ny avy any atsimo na ny avy any avaratra na ny avy any andrefa na tsinanana na ny eto toerana. Isokatra ny lanitra androany, ny tanan'Andriamanitra mihitsy ane no hitsotra eto androany. Dia iaino anay amin'ny fomba mahagaga sy be famindrampo ianao ka hanomeza rehetra ilaina sy tadiavina. Jereo manoka an' Jesosy mamonjy amin'ity taona 2024 ity. Jereo manokana zay rehetra tonga eto amin'ity fandarana mafinaritra fiankofana sy fiderana fankalazana ity. Tompo hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Ninninna angatany, ninninna iriny, ninninna tadiaviny, famonjena, fanafana, hery ara-panahy, fahasoavana amin'ny tombo. Andriamanitra ny fanomezan-tsorehetra sy ny fanomezana tanteraka engane kahidina avy any ambony anio avy aminao ilay rain'ny fahazavana zay tsy misy aloko ny fiodinana. Tsisy afaka nakatona ny varavarana efa nisokafanao eto amin'ity toeranyity ane mba nomezanao malalaka sady tsy misy latsa ho an'ny olonao dia ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra zay tonga eto androany. Amin'ny anaran'i Jesosy ho tapaka ny fatorana, motsamotsana ny ozona rehetra, motsamotsana ny aretina, ny problema sy ny zavatsarotra irotana amin'ny anaran'i Jesosy ane zany. Isokatra ny lalana eny ianao no andravina amin'ny kitotona anapatapaka ny idivy anoritoro ny varavarana varana dia anome fahombiazana ho amin'ny fahombiazana, fandresena maka amin'ny fandresena, voninahitra maka amin'ny voninahitra, dia fahasoavana nampy fahasoavana ho amin'ity taona 2024 ity. Amin'ny anaranao Jesosy eo, amin'ny anaranao Jesosy eo, matoky izay fa hiasa ianao hanomeza rehetra ilaina, hanomeza rehetra tadiavina araka ny fahatsaranao sy ny hindra fonao, satria voasoratra hoe zay rehetra mangataka no mahazo, zay rehetra mandondona no voana, zay rehetra mitady no mahita. Omeo fandresenareo zay ho anaty ady, tanterao ny faniriny zay mangetaeta rehetra, feno hery sy fahasoavana ny sambatan'olona, apahitao fity sy ny voninahitra ary ny fahatsaranao ny tsirairay avy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tapatapaka tanteraka ny sakana sy ny blokazy rehetra zay ao anatin'ny kosa sy ny fantrana ho afaka amin'ny fomba mahagaga
zay tsy mananjanaka te hiteraka anananaka azo izany izy manomboka androany ary nizaniza tompo manana vina manana fanamby enao no hitantana azy amin'ny tananao mahery tsy hitsanga menatra zay mino anao satria mahery ianao satria mahagaga ianao mankasitraka tompo halleluja halleluja misautra Jesús misautra anawa misautra Jesús uzeretana tunau misautrana domba nasandratra amin'ny lanitra ny tanatsika misautra Jesús misautra anawa misautra Jesús uzeretana tunau sizembula wa tunau misautrana manaova maina mavetsika jiaby sotratsika mazo toerantsika filazana kely dia amin'ny herin'ny androany dia lovolana manatena zay vao tonga ny daoly atsika rehetra sotra ny reto mpanompon'Andriamanitra reto zay tena miamivoatra be ty tranon'Andriamanitra ty mahafinaritra amin'ny fanompona ary matoa mahavory vahoaka be tapeotra zao momba anareo Andriamanitra momba anareo hatramin'ny farany anay Jesosy io ihany angamba aloha président manasa-panajana mbola heverinay akatra kely ray aman-dreny pasteur aloha io dia mba tazana tsara asaiko koa ny neny miravavy mba hitsangana amin'izao fotoana izao efa voninao ve ianareo rahala pro-piangonana asaiko koa mba hitsangana ety mialatsindra andray fitenenana ray aman-dreny satria andro ray mafeno sy mafaly ny vonay ny androandroany misaotra an'Andriamanitra zay ny amin'ny fandaminana ny programa rehetra sy mifitantanany ianareo tonga namangy anay ao anatin'izao noely zao mahery izay ary matsapa fa manana ray aman-dreny tsy manadino anay eo alohan'izany koa amin'ny taona vaovao ny taona isika dia zanaka sy ray aman-dreny misy soratra masina hoe raharay ao aiza zay ajako dia ny fiangonana Jesosy mamonjy Ambody fotsy dia miarabanareo tratran'ny taona vaovao 2024 Andriamanitra ane mbola meno anareo hery sy fahasoavana hatrany tsodrano anay anareo teo fa loahevitry ny ranakoroa kosa izay nandeha teo no averina hitsofana rano anareo ny anankiray le hoe tsy maintsy mandresy satria betsaka ny ady hatrehany eo amin'ny asan'Andriamanitra tsofinay rano ianareo mba handresy hatrany miaraka amin'i Jesosy ny anankiray koa le hoe vitanao io misy zavatra ngeza be mihitsy tianjairy zay tenena matoa miteny an'izay izy dia misy zavatra goavana be nefa zao le tsodrano men'ny zanakareo ankehitriny hoe vitanareo io ray aman-dreny dia mahefa be ao amin'ny asan'Andriamanitra ao anoloan'izany dia misy no atao hoe solombody akoho raha izay no ilazana azy ho fiarabanay anareo sy ho fanajanay anareo ray aman-dreny ajaina faratapiny ao foibe akoron-drano izay atolotray tsy araky ny amarony ny vahoaka izay tazana masonareo manatrika fa ny fifalian'ny fonay no mameno azy ka dia ho ela velona ny ianareo ray aman-dreny ary ny fahasoavan'ny tompony ho aminareo hatrany mankasitraka indrindra topoka soratsika n'Andriamanitra no ny fantatraratsika ty taona vaovao ty faliko io zay satria le raha farany anankiroa ty aloha tena nampahery be ohatrany ozy angamba ozy Andriamanitra mandehana ihany fa misy hira anankiroa tena mampahery anao mampahery anareo ao ka tsy amenina ny traranay fa tena hira nafinaritra
dia mbola naveryn'ny pasteur hoe vitanao vitanay tokoa amin'ny anaran'i Jesosy ary tsy maintsy mandresy mino izay efa nantsodrano natao a dia tsy maintsy mandresy raha ny ady atrena dia tsy zaka n'olombelona mihitsy fa tena mamay e tena enjana ary tena sarotra fa saotra nantsodrano fa mino izay fa tsy maintsy mandresy koa zay ary tsy maintsy vitanay io amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Manaraka izany dia misy vola izay mena, misy gâteau mena. Kristianina tsy mandaa fanomezana dia ny tompony hanonotra be dia be ny lany araka ny tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra ataonareo amin'ireo madinika ireo tsy mpianatra dia nataonareo tamiko kosa. Tsy taminay nanaovanareo an'izany fa tamin'Andriamanitra. Mankasitraka tompoko mankatelina tahin'Andriamanitra daholo. Mazao toerana ary ianareo ray aman-dreny. Ya. Eny ary eto izay dia mahita fa misy namana pasteur mpiara-miasa ato amin'ny faritra. Asainay mba hitsangana kely vetivety ampanajana eto ihany koa ianareo. Tompoko aho ny misy ao mpanompon'Andriamanitra vehivavy vatana pasteur sy ny sisa. Asainay mba hitsangana vetivety ianareo tompoko. Asaina mpanajana tompoko mba hitsangana kely. Eto koa izay dia mahita ny coordonnateur zany dia mba asainay mba hitsangana tompoko. Asaina mpanajana ianareo mba hitsangana amin'izao fotoana izao ny coordonnateur avy eo amin'ny Foibe Akorondrano manainga mpanajana indrindra tompoko. Ia, izay zavatra mbola ho ambara moa dia inona moa no antony ampitsanganana ianareo fa dia manolotra ny firariso sy ny fifampiarabana ihany koa no ny fatratrarana ny taona vaovao. Matsapa izay koa androany fa tsy irery satria tonga ianareo tsy nanadino ny fiarahantsika miasa ianareo rehetra tsy akanavaka izany tompoko. Eto izay dia matsapa fa manana namana misy ianareo ary mahafinaritra be ny fiara-miasa atao amin'ny faritra dia misy zavatra kely izay mba avohomanay dia mofo mamy izany mba hozaraina aminareo satria efa mamy sy mahafinaritra foana ny fiarahana. Raha ny ataoponay dia tianao zavatra ngeza dia ngeza kanefa iny aloha no takatra hoe ny fitenenana dia atolotray amin'ny fonay manontolo ho anareo dia mirarisoa anareo rehetra tsy akanavaka sy ny ankonanareo efa be eo amin'ny asan'Andriamanitra izay mbola etson'ny tompo sy andrahan'ny tompo anareo tsirairay avy. Mankasitraka indrindra tompoko. Ny tsodrano nanaraka an'le fanomezana fô izy hoe
mamy foana ny fiarahana. Izay ny teny naverimberiny taminay rehetrarehetra reo hoe ho mamy foana ny fiarahana. Raha lasana bavy, misy ny fiarahana mamy somary mitapoka mangidy, mitapoka marikivy, mitapoka fa ho tanterahan-tompo an'izany teny zany amin'ny fiara-miasa eto amin'ny faritra Ampitatafika ho mamy tsy hitapoka an'izany misehony ny voninahitr'Andriamanitra arak'ilay hoe endre tsara sady mahafinaritra raha mimpirahalahy miara-monina, misy sodrano ao anatin'izany misy fanatren'Andriamanitra ao anatin'izany ary misy ositra ao anatin'izany ho tanterahan'Andriamanitra eto amin'ny faritra Ampitatafika an'izany tenin'Andriamanitra izany. Mankasitraka indrindra raha lasina bavy fa maminay ny natolotrareo ho arotsaka ny tompo amintsika ny zany ositra ny fiara-miasa zany ho voninahitr'Andriamanitra. Misaotra indrindra tompoka, tompo amaly fitianareo avy zato eny anonitra an'izany. Misaotra tompoko. Afaka masterana ianareo tompoko. Ia, tompona ndraikitra angamba efa vonina avokoa anao ny hira rotombe anakatonana ity fotoana ity isika zao. Mangataka lalana indray ho antsika eto amin'ny lalatsara tahaka ilay nangatahako lalana ho an'ilay anjely mibatakado be teo dia mamerina an'izay fangatahan-dalana izay farany izay fa hiditra aveny aoriana eny ireo ankizy sy tanora amarana ity fotoana ity. Dia aorianan'izay dia atoro anao ny rindran-damina rehetra fomba izarana ny vatomamy amintsika tsirairay avy. Araky ny namafisan'ny ray aman-dreny filoha teo moa amin'ny herin'ny androany dia fekarana eny amin'ny foibe Akorondrano. Pasteur Pascal Rovina indray aiza indray moa no elo manaraka amin'ny tapabolana zany? Aiza moa izy? Ambatomalaza, any Ambatomalaza fa 8 volana janoary. Ya, dia aorianany aladiny foibe Akorondrano zany dia any Ambatomalaza indray raha sitrapon'Andriamanitra dia manotrina any indray isika rehetra dia zay moa ny didin'ny Kristy izay fifankatiavan'izay. Eny ary mamerina fangatahan-dalana azafady indrindra tompoko mba mangatadalana kely izay. Ny tompona ndraikitra mba mijery an'izay mba tsy ho ela be ny filaran'zareo ao. Ny mpitendry kosa efa vonina hiran'izay hira zay dia zay hira izay no rodo be mamarana tanteraka ty fotoanantsika androany ity. Ndao ary. Mifantokantsika amin'ny dia be izay ho ataon'ny mpandray anjara rehetra izay efa natolotra hatrany am-piandohana. Ny ankizy lahy mandray anjara ty aloha azafady anafandianana anay.
voalazany amin'ilay baiboly tenin'Andriamanitra izay maharitra mandrakizay efa voarakitra ao an-danitra ao. Baiboly ilay nisy mpiainana. Baiboly teny velona, teny mahery. Io no miazona any sy miazona anao, miazona ny zavatra rehetra. Ilay teny narina ny zavatra rehetra. Ilay teny tonga nofo ka nonona tamiko sy taminao. Izay rehetra nandray azy te omena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia izay mino izany teny tonga nofo izany, izay mino ny teny, mino an' Jesosy, mino ny baiboly, anana fiainana izy, anana fiainana mandrakizay. Iretona ny hira miaraka izay eto am-pamaranana, hitanisa tsara mihitsy izay voarakitra ao anatin'io boky masina dia ny baiboly io. Dahoaritsika iretona ity hira ity, zava-maneno. Io teny io no namonjy azy sy namonjy anao. Ataontsika iravoravo, itsika no takan'izao dia izy amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Io teny io raha lasana vavy no miazona antsika. Oba
tonga dia mitotsaky izany isika rehetra dia hiaraka itseka daholo afa-maty aiza le tanana aiza le tanana Exercice, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomie, Josué, Sararuta, Samuel, Pataka, Natale, Zaleria, Estera, Jova, Salam, Wamura, Capítulo, Teto, Tira de Solomona. Exercice, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomie, Josué, Sararuta, Samuel, Pataka, Natale, Zaleria, Estera, Jova, Salam, Wamura, Capítulo, Teto, Tira de Solomona. N'Andriamanitra ny Baiboly Masotony mamaky sy mandinika Baiboly Rehefa ny ampiangonana mitondra Baiboly Aoka tsy soloina zavatra fa Baiboly Kovalio Kovalio Alalino Alalino Akatoavina Azalavina Baiboly Alléluia, sina ufa-ufatana sady Alléluia. Eny ary voalohanteny aty amin'ny famaranana fisaorana lehibe an'Andriamanitra noho ny fataterahany tia Noely fahazavana ity. Isaoranay Andriamanitra satria nanampy anay tamin'izay rehetra nafahanay naseho androany. Mankasitraka ihany koa mamerina amin'ny fisaorana ireto ray aman-dreny avao amin'ny foibe Korindrano sy ny mpiaradia amindrehetra dia ny Cordo zany sy ireo namana tsy akanavaka. Misaotra ihany koa ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra mendraikitra ato amin'ny faritra Pitatafika sy izay mety avy any ivelan'ny faritra ihany koa nefa natsiaro anay tamin'ity fotoan'androany ity ka tonga teto androany. Maneho fankasitrahana ho an'ny teknisianina rehetra tsy akanavaka mikirakira nafana nampandeha izao Noely androany izao. Ao anatin'izany ihany koa moa ireo rahalahy mpitendry zava-maneno ny mpendraikitra ny sonorisation ny focusine sy ireo izay mety tsy voatonoko ve kanefa mikirakira any amin'ny lafiny teknika. Dia maneho fankasitrahana sy fisaorana lehibe anareo izay satria ianareo dia nanampy anay nandravaka sy nanatotosa ity fotoana androany ity. Mankasitraka anareo rahalahy sy anabavy mpino manodidina rehetra na avy ato amin'ny faritra na avy any ivelan'ny faritra
rehefa nalefa moa ny fanasana satria tsy an'ny faritra ihany a ny noely a fa nizahana mihitsy nalefatra any amin'ny Facebook a ary dia mahita izay a fa tonga maro ianareo misaotra indrindra Andriamanitra ny hitahanareo a ka ho tonga soa any amin'ny tanàna sy ny tokantrano izay nielanareo tsirairay avy misaotra manokana ireo izay niara-niasa na izany asa mihitsy toy ny hoe décoration sy ny fanadiovana nanomanana ny fitsenana ity andro malaza androany ity na izany teo amin'ny fanohanana fanolorana ara-pitovana na fanohanana mihitsy arabola na fana na pandeha sy na natotosa ity fotoana androany ity Andriamanitra ny fiadanana ne amalosoa anareo rehetra satria tsy voavalinay ny soa sy ny fanampiana sy ny fanohanana izay nataonareo fa le Andriamanitra tompony ny andro androany satria izy ny ankalazaina sy ny deraina na sandratra androany izy ene no anonitra be dehibe ny arerahana fiaretana tory satria nisy asa somary alinalina kely a ny vola ny ala sy ny sisa dia amirarosoanareo izay a onerany tompo a be dehibe ane a izany misaotra manokana ny fiangonana eto ambody afotsy a ny tenanay mirahalahy mpanompon'Andriamanitra sy ny vadinay izay mendraikitra eto a satria mahafinaritra ny fiarah-miasa satria rehefa atao anatin'ny fanenjehana ireto seza vaovao reto isika dia mafimafy kely ny fanenjehana ny asa teo amin'ny finition nanatratrarana ny fotoanandroany nefa tsy nikely soroka ianareo fa rehefa niantso izay dia tonga ianareo a maniraka izay dia mandeha ianareo a napetrakareo amin'ny plasy mampanompon'Andriamanitra sy amin'ny maray aman-dreny ampanahy izay a na dia misy zokinay eo amin'ny taona ihany aza ianareo ao amin'ny nofo dia nomenareo voninahitra izay teo amin'ny lamina rehetra noho izany zavatra rehetra mitambatra izany dia totosa somatsara ity fotoana androany a ity tsika rehetra tsy akanavaka zany a dia atolorana izany a fisaorana izany mirarosoanareo izay mba ho tonga soa any amin'ny tokantrano izay a nielanareo a tsirairay avy zao ara ny fandaminana manaraka satria misy moa ny fizarana ny vatomamy rehefa avy eo efa misy mendraikitra an'izay moany a noho ny tsy fahombin'ny trano hoe ampidirina ty daholo tsika dia ry amin'ny varavarana ery sepitry ny hafananato isika fa araka ny lamina eto foana isa-taona satria betsaka ny vahoaka dia ny am'vavady isika no manatanteraka izay fa ny fiangonana Jesosy mamonjy ambody afotsy kosa dia ametraka ny mandra-piona sy mandra-pitafa aminareo amin'ilay hira hoe mandra-piona indray ny fitahian'ny tompo sy ny fahasoavana ene ho aminareo dia izay rehetra efa ity ambony ety tsy hetsika eny amin'ny lalatsara eny isy hiditra ikopakopa tanana anareo dia ivavaka marana ny fotoana rehefa avy eo atolotra amin'ny fona manontolo be mihitsy zany hira fiderana izany aorinan'izay dia ivavaka mamarana ny fotoana isika aizay vadin'ny pasteur mirahalahy tao toerana indraikitra izay hira izay tsy atao ela be tsony fefa maika hodiny ava malala antsika zay miaritra hatramin'ny farany mihitsy na dia misy mitsangana azy awary antenaiko fa efa maromaro tsika no mayanera fiderana alao oeresitsika eo ampitoerana ihany aloha satria ivavaka tsika eo ampitsanganana rehefa aveo mandram-piona indray Ah
fifankatiava mifiraisanao am Jesosy samy mitandrina tsara am fitavim-panahy atombo tany aminy fampankarana antsika ho any am'ilay lanitra any dia fitsara tsy misy ady any tsahatra ny fahorina anelan'i Jesosy ho tanteraka izany asainay ary mba hitsangany anareo ifampivavaka tsika raisina ny tanany eo akaikinao dia mifampivavaka tsika rehetra tompoko amaranantsika izao fotoanandroany zao a vavaka ary isika anakatonay ity fotoanan'io ity rainay masina tsara indrindra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy le matoanay teo amin'ny azo fijaliana dia raha laza sotra dia anao irery any ito mpamaranana dia mifampivavaka izay itoizan'ny fifankatiavana trany mangataka mba hitahinao ireto vahoakanao rehetra tsy akanavaka hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra raha isaraka eto izay rehefa nifampitsodrano tamin'ny alalan'izany hira famaranana izany dia mangataka amin'ny fitahinao mitoy anaraka ny tsirairay avy ody no tonga soany amin'ny tokantrano izay ny elany ny tsirairay avy amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany dia misaotra indrindra tompo halleluya halleluya fitahiny tompo sy fahasoavany hoanaraka sy hovanao atrany ka dia fitahiny tompo sy ny fahasoavany fitahiny tompo sy fahasoavany hoanaraka sy hovanao atrany sika rehetra anao hoe amen sy nakopakopa tanana veloma tompoko halleluya mandra-piona indray